Manolotra ny arahaba tompoko. Any amin'ny manodidina ny mihoatry ny 400 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanan'ny Sambava no misy ny foiben'ilay faritra andro ratsy araha-maso ao amin'ny ranomasimbe Indiana. Hatreto aloha dia ny rahona mialoha lalana azy no manome rotsak'orana ho antsika any amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny. Somary mbola manjavozavo ihany ny mety ho fizotran'izy io fa ny angatahana aminao dia ny hanaraka hatrany ny vaovao avoakan'ny Météo, indrindra manomboka ny alatsinainy mankany amin'ny fisasahan'ny herinandro any. Etsy ihany koa, etsy ankilan'izay ihany koa dia mila miomana hatrany ry zareo fa ao anatin'ny vanim-potoanan'ny rivodoza hatrany no misy antsika amin'izao fotoana izao. Raha mahakasika ny rivotra kosa indray dia ho mafimafy ny fitsokany amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo sy aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy. Araka izany ara dia mila mitandrina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjona ny ranomasina rehefa mivoaka miandriaka satria mety hanonja be ny ranomasina, hahery izany indraindray. Andao hojerentsika amin'ny antsipiriany ary mahakasika izay toetry ny andro ao amin'ny rahampitso maraina izay. Azo orana tandrifin-drahona aloha ny vao maraina ny aty amin'ny morontsirak'i Boeny, morontsirak'i Sofia ary ny faritr'i Diana. Raha toa kosa ka hanorana malefaka, mety hatevina ihany indraindray ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy-Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ho antsika eto amin'ny faritry ny afovoan-tany, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany moa indrindra indrindra dia saika andrahona amin'ny ankapobeny fa kelikely ihany ny herijika mety hisiana erikerika amin'ny indrindra indrindra ny vao maraina. Ny faritra sisa rehetra moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy iny, izany hoe any amin'ny fankalazana ny 8 marsa any Toliara any dia maina tanteraka mihitsy aloha ny andro, hafana be ihany koa izany indraindray. Any amin'ny faritra atsimo andrefana, ny ilany andrefan'ny faritr'i Haute Matsiatra, ny faritr'i Ihorombe ary Anosy sy Androy iny dia ho maina ny andro. Ny ato amin'ny faritry ny afovoan-tany moa dia saika andrahona amin'ny ankapobeny, mety hisy ihany ny tandrifin-drahona handalo izany indraindray. Ny faritra sisa rehetra kosa dia saiky miandrandra orana tandrifin-drahona mety araha-kotroka avokoa. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia any amin'ny manodidina ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana iny no mananika hatrany amin'ny 35 na 36 degre celsius. Mety ho tafiakatra hatramin'ny 37 degre ara moa izay indraindray. Ho antsika eto amin'ny afovoan-tany kosa dia eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 27 degre celsius eo eo. Andao indray ary hojerentsika ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy. Any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy iny aloha no saika hoe ho maina tanteraka mihitsy ny andro. Na hisy ihany ara ny tandrifin-drahona mety handalo ihany any amin'ny manodidina ny tendrombohitra Analavelona sy ny Lac Ihotry ihany. Ho antsika eto amin'ny afovoan-tany kosa dia saika andrahona na andrahona mitsitokotoko. Ny faritra sisa rehetra moa dia miandrandra orana tandrifin-drahona. Mety araha-kotroka avokoa ny takariva na ny alina. Raha mahakasika ny maripana kosa indray, tsy dia misy fiovana firy aloha fa saika hanevokevoka be hatrany manerana an'i Madagasikara, manodidina ny 35 ka hatramin'ny 36 degre hatrany any amin'ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana. Ny hamaranantsika anazy dia ny toetry ny andro ho an'ny talata. Maina tanteraka aloha ny andro amin'ny ankapobeny any amin'ny ilany andrefana sy any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy iny. Ho antsika eto amin'ny afovoan-tany sy ny faritra avaratra andrefana iny no saika andrahona amin'ny ankapobeny ny takariva na ny alina. Ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy moa dia saika hisitraka orana malefaka avokoa, mety hatevina izany indraindray. Raha ny maripana kosa indray, tsy misy fiovana firy aloha fa saika mbola hanevokevoka hatrany manerana an'i Madagasikara fa ny Menabe sy Atsimo Andrefana hatrany no hafana be ny andro. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro. Tompokolahy sy tompokovavy, manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!